Atolotra anao izao. Zanako! Tantara mitohy nosoratan'i Nosy Vola. Holalaovin'i Louise, Salohy, Nicole, Niony. Miaraka amin'i Alain. Mandray feo, Johary Setra Randriatsarafara. Manatontosa, Niony Ramanamisata. Tohiny. Dia ahoana hozy mama Mika ry neny? Izy tsy navelan'i Monsieur Jean Yves hanaraka anay ka. Hatezerana ny azy. Fa ee, fiainany ihany izany e. Aleo ny antsika telo mianaka kely ny atrehana. Avelao izany akia ho any a. Fa tena olona tsy vanona ry neny iny ramatoa be iny a. Tena marina e. Ary Mika, efa mba nandalo teto ve izy? Ahoana hozy izy ry neny? Zao an, aza mivaky loha amin'izay lehilahy any ndry. Izay hahasalama ndry atao. Efa zazakely aloha izao no atao laharam-pahamehana e! Azon-dry izany? Neny a! Mifona aho. Tena mifona ahy ry Neny a! Aoka akia izay sombinaiko a! Tsy handatsa an-dry aho e! Zanako anie ndry e! Zanaka tiako. Ah! Fifihin'i Neny ny zanany dia aza be ranomaso eo an! Izay hampatanjaka atao e! Za ry Neny tsy hody any intsony a! Za hody any amin'i Neny, za any Moroneny any. Ay! Hody any amiko ve ndry dia hery e! Andao fa mody any amiko ndry e! Misaotra Neny a! Monsieur Jean Yves koa efa niteny hoe tsy mahasoa an-dry velively hono ny hiverina any amin-dry zareo. Ka aleo ndry izany mody any amiko ko! Tsara kosa izany ko! Ny vaovao tsara koa anie dia nahitany asa e! Vonona nanampy antsika amin'ny lafiny rehetra hono izy. Tena isaorana an'Andriamanitra lehibe akia. Ah, afaka ihany izany ny gadrako marina. Eny akia ko. Voninahitra ho an'ilay Avo Indrindra e! Ary iza aloha no atao anaran'ilay zazakelintsika e? Lahy kely aloha ilay izy ao. Hoatra mihitsy. Ndray ry Neny. Ah, mahatoky. Fa eny e, andraso aloha dinihako tsara hoe iza tsara. Eny akia. Amboary tsara ny anarany fa iny anie no hoentiny mandra-maty e! Dia izao an! Aza be fanahiana intsony ndry efa eto Neny. Izany an! Zao ve rangahy nareo vao mba tonga aty indray? Zany no tena hoe manadino? Ao ara crime be ko nareo koa zany e! Humm fa ahoana ka? Dressen'i Rabainina hatramin'ny farany mihitsy aho. Tena tsy hamelany lery raha tsy hoe mikandra foana e! Tsy avelany mba makamaka ain'izany mihitsy aho. Kivy mihitsy ny bandy Rabôvy a! Kala mince tsy vanona iny daholo izao ny fototr'izany. Za koa anie lesy aty ka tena tsy mahita ravina varatra intsony ato e! Tena hoe tsy mahazo vola e! Matin-draharaha tena mijaly be a! Tsy mahita mangirana e! Sady tsy kobonareo koa ange e! Rabainina ohatran'ny misy serie kely a! Hein! Tena ohatran'ny manao fikanofa be Razoky! Shh! Tsy mahagaga ahy izany e! Efa ela izany no arako. Maro vady raha rainareo, lehilahy manam-bola koa moa ko. Angaha tsy loza e! Niova tanteraka ny donne. Lasa ikala Maria be mpanasa lamba indray no midingina amin'izao. Ee dia manatitra ronono sy bobo kely any matetika mihitsy Rabainina a! Ilay boay kely koa ohatran'ny tsy milamina, tena ohatran'ny sempotra, mifanintona be. Fa tsy arako e! Tena tsy dia salama mihitsy lery e! Tsy mahay tsy dia davako fiky le matesa faingana ireny fa aleo hanao ihany, tsy mahalala an'i Hollande angaha? Ny anareo koa izany, maninona raha izay hampilamina ny ato amin'ny tanàna amin'izay no atao e? Olona efa lavitra any mbola hosokirina indray? Nareo ve Rabôfy tsy leo blem a? Ka ireny daholo mamotika ny fiainantsika mianaka ka inona indray e? Ssss! Z'histoire be zany e! Za koa anie mba namotika ny fiainan-janany e! Za kapay tsy hita fery fotsiny, nareo aza be wawawa be eo hoa! Ze hamerenana ny fitiavan-dRabainina anareo aloha zao ketrehana. Iny koa aloha mbola kajy hafa mihitsy e! Eo aloha mba omeo sigara kely ihany aho e! Nareo koa ve efa bôfy be io mbola sigara ihany tss lety e! Tss omeo fotsiny aho dia aza be lazao eo e! Ss. Iny dia mba tsitsitsitsio. Aormika. Inona koa ny anao e? Sao dia efa mba tsy rariny e? Efa amin'ny firy ve ianao amin'izao? Sss, aza be wawawa eo. Andro efa alina be io mbola tsy kely lela ihany tony. Le zaza ve rangaha ato marary dia nareo mbola mahita atao be ihany. Tsy misy iasanao saina amin'izay zaza akory ka. Fa mibandy ve aminao radoko e? Sss, zaza kely io. Aiza no ahaizako mitsabo an'io? Fa na zany kosa ary e! Mila ny fanampianao aho. Aiza ve dia neny na dadanareo no misahirana miaraka amiko, na mandeha mankany amin'ny hopitaly na mankany amin'ny dokotera. Le zaza ange hoa tsy mety salama e! Ka efa misy an-dRabainina re zany e! Mbola inona indray ary ny anao? Sa tena hoe mila fokontany iray mihitsy mikarakara an'io zaza io? Ary marenina amin'izay ianao fa efa alina be ny andro. Tena tsy nampoiziko mihitsy ny toetranao ry Mika a! Tsy misy iraharahianao ny fiainantsika mihitsy. Ny any ivelany any foana no mahafatifaty anao. Sss! Aleo koa rangaha mibandy tonga dia hidaboka fa maneno be ohatran'ny angelikary koa nareo zany a! Amin'io tsy ny zaza marary no karakaraina fa aty amiko indray no manatitra combat lava reny. Io anie sitraponao ihany e! Ianao ihany no te insiste ny hitazomana an'io zaza io dia assumeo koa rangaha fa ny hadalanao koa zany a! Aia ka ny bgant mora be ohatr'izany e! Hein! Ieny ary moko! E! E! Za kely aza mba kafaraina a! Ary marenina hoa ianao sa mitady inona? Mitady daroka indray zany? Ss! Aleo mibandy hidaboka fa mampime be tony. Ianao no tena mampime be eo. Aiza ko ilao isan'andro izao maimbo alina foana. Amin'io sady mamo, mametraka vola fotsiny satria nahazo baiko hoe mila mitady vola dia lasa. Le zaza aty marary tsy misy iasana saina. Tena kivy tanteraka aminao aho ka. Tsy hitako izay mahavady anareo. Ssss! Marenina e! Marenina hoa! Manahoana akia nareo mianaka kely ato a? Henoko tamin'ny neninareo dia io tonga io aho nitsidika. Fa maninona foana akia ny zazakely ndry a? Toa marary lava. Manahoana akia? Eny akia ko. Zao e! Aty amin'ny hopitaly ny androatokom-piainanay mianaka kely kia. Sady toa pitsana kely akia izy izany. Angaha moa io tsy efa efa-bolana akia? Toa pitsana kely nefa be loha be akia ko. Humm! Hiontra ilay toetrany hionja mahatsiravina. Toa maneso tsy haiko izany. Sady miseho milay tsy. Jereo fa tsy maintsy hiseho milay be indray izao io. Fa inona akia no tena mahazo azy a? Ny ahy eto izao 9 volana akia efa mandeha. Jereo, botrabotra be. Efa misy 11 kilos io a. Tsy haiko kia, mbola mitsabo. Tena kely reny kely kia izy a. Reraka mihitsy akia za a. Sady tena vola mirarakompana akia ny laninay aty a. Hum, aza manana ny marary ihany tokoa aloha e. Fa ataonareo ratsy taiza kosa angamba izy io e! Mety tsy ataon-dry mafana izay. Tsy hoe sempotra hono izy ve? Dia mifanintona? Eny kia, efa lasa aretina mitaiza zaza ange kia ilay sempotra e! Vao voan'ny sery kely izy dia efa sempotra be, dia vao mahamay ratsy dia efa iny koa fa mifanintona. Ento any amin'ny mpanotra kia! Ny ahy eto tsy mba ataoko taizan'ny dokotera izany. Nisy fotoana izao izy io folaka an! Dia nentiko mpanotra. Tsy misy very andro dia sitrana. Samy hafa mihitsy ange ry ty ny hoe folaka sy ny hoe sempotra e! Tsy azoko mihitsy koa nareo. Ralisy akia tena mahay a! Andramo ihany aloha kia, sady ny zanaky ndry anie tena kely be e! Tena hoe fisaka sady hafahafa be zato izy ka! Zaza marary koa ve kia tavy a! Ndry koa. Mahatsiravina. Tsy azoko mihitsy, maninona zao izy? Zaza efa-bolana ange kia efa tokony hiroroa be e! Sady tokony efa manara-maso be. Tsy haiko aloha e! Ny an-dry toa sady tsy mitsiky no tsy manao tsianjery. Ndry kia aza mandreraka be eo ka! Ny adin-tsaiko ary efa hila hahafaty ahy, ndry mbola mahita atao be eo. Efa hoe zaza marary io dia mbola inona indray? Ndry nga rehefa marary mahavita inona? Reraka be izy sady zaza efa-bolana ve dia hiteny e? Tsy haiko aloha e. Miteny fotsiny akia a. Sady ty koa aza be kizitina fa mba hevitra fotsiny ny ahy iny e. Za mino fa misy fiantraikany be amin'ny toe-batany ilay izy tsy tonga volana io. Aa! Andao ndry ateriko amin'izay ka. Efa miolanolana be ny zanak'i ndry. Mando be ngamba izy. Ary angaha tsy nampanaovina couche ke? Ho hay marina. Fa tsy nisy madinika akia teo amin'ny lita fa nividy couche teo mihitsy aho. Ito koa anie indraindray efa miteny hoe pipi fa asa izay nahazo azy e. Andao andeha fa mangatsiaka ilay zaza e. Zaza 9 volana koa ve ry ty dia hiteny. Mihaika anareo koa aho izay ka. Matikambo. Fetsy be nge akia eto e. Omen'i dadany fromage foana dia fetsy be. Vetivety foana io dia nandeha sady ity zanako ity tsy mba marary firy izany a. Ny ahy akia ataoko taizana adala eny a. Sady tsy mba laniako andro aty amin'ny dokotera lava izany. Jereo izy izao, botrabotra tsara. Ornata, fa ino ty mahazo an-dry e? Ha? Ie! Ha! Hay loza-dry midanàka be eo fotsiny. Efa ankona anie le zaza e! Fa adaladala ve ndry ty e? Hay ve Neny e! Ka tena reraka be aho fa izy an, trotroina foana. Zay koa amin'ilay tsy mety mipetraka dia mandreraka be mihitsy. Andraiky. Avia re! Ao, ao matoky kely mama a! Adaladala anie neninao io e! Efa hoe leo be ary Neny a! Izy mitomany foana. Ka noana izy zay e! Tsy efa leran'ny biberon ve zao e? Hein? Dia aiza ny sakafony efa nataon-dry ao? Ohatry, fa inona no mampidonaka an-dry ao fotsiny e? Mbola tsy nahavita sakafo ange aho e! Mbola vao manaingina aho. Tena misy fahavoazana ndry ity ka! Andro efa miray anie izao retsy e! Dia mbola tsy natao ny sakafony, mbola tsy mixena, ilaozana midonaka be eo fotsiny, sa miandry an'i Mika? Ka Mika ange ry Neny efa hatry ny omaly no tsy nody e! Angamba indry Neny manao sipa mihitsy a! I Onja ange milaza fa hitany miaraka amin'i Sandra foana hono Mika e! Tompo ô! Tena mbola manam-potoana hieritreretana an'i Mika foana ve akia ndry e? An? Nefa ito efa misy zaza! Inona ary ny raharahin-dry izay ataon'ny lehilahy any e? Ny zazakely no tokony ataon-dry vaindohan-draharaha. Raha marary eo anie akia io ka vao may olana goavana e! Izy ange ry Neny mametraka vola dia izay e! Tsy mba manontany hoe manahoana le zaza, inona ny vaovao? Hum, tsy haiko e! Tena tsy haiko hoe tsy tia ahy intsony ve izy? Ah, tena kivy amin-dry ity aho marina mafy ka. Zao an, amboary aloha ny rononon'ity zaza ity fa noana le zaza. Dia adaboy ihany tanteraka koa le resaka mika fa makaleo be ka. Tena hoe inn ny andanian-dry ron-doha? Nefa dia zaza kely mahafatifaty manoloana an-dry ity tsy hitan-dry akory an? Natolotra anao teo. Zanako. Tantara mitohy nosoratan'i Nosy Vola. Nolalaovin'i Louise, Salohy, Nicole, Nioly. Niaraka tamin'i Alain. Nandray feo, Johary Setra Randriatsarafara. Nanatontosa, Ny Ony Ramanamisata. Mbola hitohy.